feno hafaliana, fa ny famonjena azo tsy vidina. Ilay Ray tsy tomisana neram-po, fa nampiposaka mazava soa tokoa. Ny fahasoavan'Andriamanitra tsy ho lany, nomeny hanafaka ny mino izany, ka ny marina amin'ny finoana ihany no ho velona hatrany an-danitra any. Ilay Jesosy nianitra ny fahoriana, voahobo tamin'ny hazo fijaliana. Lehibe tokoa ny fitiavany, ny mino Azy dia nataony ho havany. Ny fahasoavan'Andriamanitra tsy ho lany. Nomeny hanafaka ny mino izany, ka ny marina amin'ny finoana ihany no ho velona hatrany an-danitra any. Ny fiangonana velomin'ny Fanahy dia maharitra na dia alaim-panahy, tsy mitsahatra mitory famonjena, mijoro mpaminany ho an'ny firenena. Ny fahasoavan'Andriamanitra tsy ho lany. Nomeny hanafaka ny mino izany, ka ny marina amin'ny finoana ihany no ho velona hatrany an-danitra any. Ny fahasoavan'Andriamanitra tsy ho lany. Nomeny hanafaka ny mino izany. Ka ny marina amin'ny finoana ihany no ho velona hatrany an-danitra any.